Anao zay Jesosy anefa mbola afaka handrianao indray. Sokafo mifonay, sokafo mifananay. Zavela isina iray ary tsy azo anjara eto amin'ity toerana ity. Dia zavela isy koa na iray ary tsy azo anjara. Eo am-panatriana, eo am-piainoana, eo am-panarana zao fandaharana izao. Aminaran'i Jesosy. Amen. Fa indray miarabantsika rehetrarehetra aminaran'i Jesosy amin'ity andro anio ity manona fedanan'ny Tompo aminao zay tonga eto ho an'izay rehetra manaraka amin'ny alalan'ny tambazotra ihany koa fedanana ho antsika rehetra. Faly mahitanao indray androany mbola vonona, mbola nona, mbola mangetaeta, nona ve ianao aloha so dia za fotsiny mba miteniteny nefa ianao tsy nona akory. Zay nona ihany ny sambatra mantsiny. Misy fotoana nanao fampizarana anankiray izay hoe Andriamanitra tsy afaka mamoky anao an'izay tsy mahanona anao. Maninona tsara? Zay mahanona anao no omeny anao. Izy tsy manome zavatra hafa izany. Rehefa mamaky ianao ny Baiboly ny olona nanatona Jesosy tsy mila famonjena zany izy. Tsy mila ny teniny izy, tsy mila fahamarinana izy, tsy zany ny ilainay. Fa ny ilainay marary izay dia mila fanasitranana. Ny ilainay misy devola zanakay dia mila fahana. Ny ilainay ataovy zao dia nanatona an'i Jesosy reny olona reny dia tsy filazantsara no nozarainy taminy. Tsy toriteny nomeny azy, fa zay nitedaviny nomeny azy. Nanato Bartimeo jamba dia izy Bartimeo. Ry Jesosy sanak Davida mamindra fo amiko. Dia izy Jesosy namaly, inona ary ny tianao ataoko aminao? Dia ahoana navaliny Bartimeo? Ny mba hampahiratana ny masoko tompoko. Dia izay ny nomeny dia lasa Bartimeo na dia. Fa rehefa nanatona kosa Zakaiosy dia hitan'i Jesosy ny tany ambony tany. Fa ity lehilahy ty tsy misy fanasitranana ilainy, tsy misy problema tiany vahana, fa ny mba hahita izay Jesosy mba tao anatin'ny fony lalina. Dia izy resaka tamin'i Zakaiosy midina faingana ianao ho ao an-tranonao andro any. Dia niditra izy dia niditra ihany koa famonjena niaraka tamin'izay. Amen. Raha tiantsika handray avy amin'ny Tompo dia mila nona isika n'ilay zavatra any amin'ny Tompo. Fa raha vao tsy nontsika dia mandalo fotsiny toriteny tahaka izao dia tsy mahazo anjarintsika. Tao renokatra Baibolitsika dia mba hijery andalatsotra masina ray atao amin'ny Levitikos 7:10 no jerentsika. Levitikos 7:10. Levitikos 7:10 andininy fa 7:10. Toy izao mivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Tandremo ny dediko, azavela ilomy amin'ny hafa-karazana noho izy ny biby fiompinao. Aza fafazanao voan-javatra roa karazana mifangaroaro ny taninao. Ary aza mitafy lamba natao amin'ny zavatra roa samy hafa karazana mifamaofao. Ny faharoa dia atao amin'ny Deuteronomia 7. Deuteronomia 7 andininy fa roa katramin'ny fahaenina. Deuteronomia 7 andininy faharoa katramin'ny fahaenina. Anaran'i Jesosy. Ary rehefa voatolotra Jehovah Andriamanitra ao eo anoloanao ireny Kananita ireny ka resinao, dia aringano mihitsy izy, faza manao fanikena aminy na mamindra fo aminy. Ary aza mifanambady anaka aminy, ny zanakao vavy tsy omenao ho vadiny zanany lahy, ary ny zanany vavy tsy alainao ho vadiny zanakao lahy.
fa ampialany zanakao lahy amin'ny fanarahana izy mba nimpony Andriamanitra hafa dia hirehitra aminareo ny fahatezeran'i Jehova ka handringana anao vetivety izy. Fa zao kosa ny ataovinareo aminy. Ny alitara no ravanao, ary ny sangam-bato sampo no vakivakianao, ny aserah no kapahanao, ary ny sanjavatra voasokitra hodoranao amin'ny afo. Fa firenena masina ho an'i Jehova Andriamanitra ao ianao. Fa ianao efa nofidian'i Jehova Andriamanitra ao ho firenena rakitra soa ho azy, mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Amen. Ireo teny roa ireo no andeha indray ho jerentsika sy fampizarantsika amin'ity andro anio ity. Ity didy amandalana ity izay tsy dia betsaka loatra mahafantatra an'izy ity fa nampatsiahivin'ny tompo amiko hoe misy an'izay zavatra izay ao anatin'ity baiboly ity. Dia didy nomen'Andriamanitra ho an'i Israely. Leviticus 19:19 zany no fototra iaingantsika ao anatin'ilay izy. Dia misy zavatra be dia be nampianarin'Andriamanitra ny Israely mialohan'ny hiditra ny tany Kanana hoe satria izy tao amin'ny desert tsy namboly tsy nanao ninina fa nomena azy fotsiny lalàna mandra-patongany ao amin'ny tany Kanana. Dia rehefa tonga amin'ny tany Kanana izy dia zao ny afatra Andriamanitra taminy hoe ianao tsy mahazo manao, tsy azonao ataony no mampidika le hoe ilomy manao firaisana, tsy mahazo manao firaisana amin'ny hafa-karazana noho izy ny biby fiompinao. Ohatra zany zao hoe ny Malagasy zao manao maka dokotra dia maka ganagana dia lasa inona avy eo? Lasa sarin-dokotra. Maka voalavo dia maka bitro dia lasa inona avy eo? Ohatra misy mamorona atao. Fa ny Israely misy zavatra napetraka Andriamanitra hoe tsy azo atao. Tsy azo atao ny mampivady biby samihafa. Fa rehefa zao no rasin'ity biby ity dia mijanona amin'izay izy. Ny olombelona, ny olona rehetra ankoatran'ny Israely nanana fomba mampanao be dia be amin'ny biby izay hitantsika sy misy ankehitriny tsy rasy pure. Ny alika ohatra zao be dia be mihitsy ny alika namboarina efa tany amin'izato taona laza. Izy ireny hoe dog argentin sy tsy fantatro rehetrarehetra reny. Tsisy zavatra naturel fa nalaina alika roa samihafa dia ampifanambadiana dia miteraka an'ireny zavatra ireny. Dia ny Malagasy ihany koa tsy haiko nareo tamin'ny mbola nianatra fa zay tamin'ny mbola nianatra nampanovina an'izany zavatra izany, nanana tanimboly kely zay teo tokotany-pianarana dia ampianarina mamboly. Dia rehefa ampianarina mamboly dia ampianarina mamboly tsaramaso. Dia ao an'ilay tsaramaso asiana katsaka miaraka aminy ao, miaraka maniry eo ny katsaka sy ny tsaramaso. Fa ho an'ny Israely dia zavatra tsy azo atao zavatra izany. Ity tany anankiray ity izay ambolenao eo dia ray ihany ny azonao ambolena eo. Raha mila tsaramaso ianao dia eo ny ambolenao tsaramaso dia asianao zaratany tsara mihitsy ilay izy, asianao lalana zany manasaraka an'izy roa. Dia tsakilany indray ianao manao katsaka, atsy ambadika indray ianao manao voanjobory, manao tsy fantatro izay tianao atao hafa fa tsy azonao ampiarahana ny voly roa samihafa. Tsy azonao ampifanambadiana ny biby roa samihafa. Fa zavatra matezitra an'Andriamanitra, zavatra mahasaro-piaro an'Andriamanitra ireo zavatra ireo. Dia ohatrohatr'izay zany ny fandehan'izy izy tao amin'ny lalànan'i Israely. Dia rehefa tao ny fandiniana ao anatin'ny baiboly iray manontolo, dia zavatra hita ao anatin'ilay izy dia zao, ilay izy tena fomba fisainan'Andriamanitra mihitsy le tsy tia manafangaro zavatra. Fomba fisainany manomboka ny aty amin'ny boky lalàntsika zao mahita ilay izy fa natany amin'ny testamenta taloha ary natany amin'ny taloha lalàna ary dia efa napetraka Andriamanitra tao am-pon'ny olona mihitsy mbola tsy nahazo didy amandalana akory i Abrahama. Dia fa andeha hitady vady ho an'i Isaka dia naniraka amin'ny mpanompony izy hoe ndany ianao makany Harana, makany Mesopotamia, maka vehivavy amin'ny zanaky ny mpianakavin'ny raiko fa aza maka olona hafa ianao.
aza maka olona hafa ianao Andriamanitra nefa tsy nanafatra azy an'izany hoe izay atao fa izy mihitsy nanapa-kevitra hoe izay ny atao. I Abrahama tsy nanambady hafa firenena fa zanaky ny ralany nalay ny vady. Zany hoe raha misy zany tena le hoe lova tsy mifindra dia le Israela mihitsy. Ny endry zareo tena io raha io tena tsy navela mihitsy ary Andriamanitra tena fara zay saro-piaro tanteraka amin'ny fifangaroarona. Melohany nidirana ny tany Kanana dia zao ny afatra Andriamanitra tsy mahazo ianareo mifanaraka akory. Tsy mahazo mifanaraka, tsy mahazo miresaka. Hitanao tao anatin'ny tantara mbola tsy niditra akory ary ny tany Kanana fa mbola tantarandry Jakoba sy ry Josefa dia tsy afaka niaraka ny Egiptianina sy ny Hebreo fa ny Egiptianina misakafo ary ambadika dia zareo aty ambadika. Tsy maintsy natambatra firenena hafa mihitsy zareo fa tsy azo nafangaro hoe ohatrany hoe eto Madagasikara zany zao dia samy hita eto Antananarivo daholo ny foko 12 sa 12 sa 4 nisany amin'izao fotoana zao. Mahita merina ianao eto Betsileo, Atesaka, Tsimiety sy sisa rehetrarehetra dia zay tany alehanao dia miparitaka ohatr'izay le foko. Fa ny Israely tena tsy mahazo ry zareo. Tia ny zara-taninao atreo ihany, tsy mahazo miparitaka ianao, tsy mahazo mandehandeha ianao fa eo ihany, tsy mandeha ho amin'ny haviana ho amin'ny havanana. Fandraozy izy raha manambady, raha omenao azy ho vady ny zanaka ho vavy ary omeny anao ho vady ny zanaka ho vavy ny zanany lahy dia ireny ny ampivila ny fonao dia ampialanao amin'ny Jehovah Andriamanitra. Zay zany le fotom-pisainan'Andriamanitra izay mipetraka saro-piaro ny amin'ny fifangaroarona, saro-piaro ny amin'ny fiavahana. Tena ambara le izy tamin'ile Deuteronomia 7 izay nivakitsika teo. Amin'ny 1 izy dia miresaka hoe fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitra aho ianao. Fa ianao efa novidiana Andriamanitra, fa ianao efa novidiana Jehovah Andriamanitra aho ho firenena rakitra soa azy mihoatra noho ny firenena rehetra ambony tany. Firenena masina. Natao hoe firenena masina dia firenena natokana. Natao hoe voatokana dia nesorina. Masina no amasinina, natokana, nosorana, zany rehetrarehetra zany milaza faniliana daholo, fanesorana an'ilay olona hiala maro. Misy olona be dia be maro be eo dia maka foana Andriamanitra izay natao hoe manamasina. Amen. Ho antsika kosa zanak'Andriamanitra izay efa nateraka indray, ho antsika izay lazainy tenin'Andriamanitra ny bokin'ny Petera hoe ianareo kosa dia firenena masina, firenena olona nalain'Andriamanitra ho amin'ny tenany. Dia zao ihany koa ny zavatra izay ambara ny tenin'Andriamanitra ho antsika. Andriamanitra dia saro-piaro amintsika ary tsy tiany isika hifangaroaro. Amen. Tsy tian'Andriamanitra isika hifangaroaro, tsy tian'Andriamanitra isika hitambatambatra. Tamin'ny andron'ny Israely le izy dia tena arabaky teny mihitsy hoe ity ny katsaka tsy azo ampiarahana ambolena amin'ny tsaramaso, ity ny voanemba tsy azo ampiarahana azo atao daholo mamboly izay tiana ambolena rehetra, fa ny mampiaraka tsy azo atao, fa tsy maintsy sarahana izy rehetra. Afaka ataony miompy an'izay tiana ompiana, fa ny fampanambadiana tsy azo atao. Fa na ianao manana an'ity, na ianao manana an'ry, mirespekte an'le manaja an'ilay famoronana izay nataon'Andriamanitra. Zasa ianao zanak'Andriamanitra tsy any amin'ny lafiny ara-nofo intsony. Tamin'ny andron'ny Petera nisy fotoana tena mbola tafaraikitra tao anatin'ny fotom-pisainan'ny ry Petera sy ny jiosy maro isan-karazany. Le maha-jiosy andry zareo, le maha-Israely andry zareo, re fomba andry zareo hoe tsy mifangaro amin'ny jentilisa dia tsy miara-misakafo amin'olona izy. Fa zasianao aty amin'ny vanim-potoana ny fahasoavana, aty amin'ny vanim-potoana ny famonjeny Jesosy Kristy dia tsy any amin'ny ara-nofo intsony, ka hialantsika amin'ny olona, ka hialantsika amin'ny zavatra maro isan-karazany izay mety hiainana eto amin'izao tontolo izao. Tsy an'ilay toe-posy, toe-panasy, toe-tsaina izay tian'Andriamanitra ananantsika. Tsy resaka manafangaro ohatr'izany.
Rehetraretin'ny olona ihany koa le izy hoe manafangaro hoe sady mihaino hira evangelika mihaino hira zao tontolo zao. Ty clavier ty na ty tendrena hira evangelika na ty tendrena hira zao tontolo zao. Ty karazana mozika ty karazana mozika evangelika dia ty karazana mozika an'izao tontolo zao. Tsy any le izy. Tsy famporisiana anao zany akory ny iaino na itsinjaka be vata ery any Atsonjombe. Tsy famporisiana ohatran'izay le izy. Fa filazana kosa tsy any le tena mahasarpiaro an'Andriamanitra. Tsy any le tena mahasarpiaro an'Andriamanitra, fa le fiainam-panahintsika misy fifangaroarona eo amin'izao tontolo zao. Jerenao tsara ny zavatra izay fahavetavetana amin'izao vanim-potoana iainantsika ankehitriny zao. Fa fisaina n'izao tontolo zao dia tsy na fa positivisme. Reny positivisme tsy maintsy mahomby ianao, tsy maintsy tafavoaka ianao, tsy maintsy mandresy ianao, tsy maintsy sitrana ianao, tsy maintsy afaka ianao, tsy maintsy zao, tsy maintsy zao. Fomba fisaina n'izao tontolo zao izany. Fomba fievitra zao tontolo zao, fomba fanaony zao tontolo zao zany zavatra zany. Dia inona ny atao? Asiana Jesosy miaraka aminy. Zany le voa anankiroa izay ambarin'ny Levitikos 8:10. Misy fahendrena, misy fomba fisaina zao tontolo zao, dia asiana Jesosy miaraka aminy. Misy zavatra mafinaritra eo amin'izao tontolo zao, misy zavatra mandresy lahatra eo amin'ity zao tontolo zao ity, dia ampiarahana amin'ny Jesosy le izy anankiroa. Satria maninona sady tiana ity no tsy fo ihany koa ity, sady te aomby eto ambonin'ny tany no mba te azo an'izany fiainana mandrakizay izany koa. Tena ve mba mpivavaka ihany dia overiny fahaverezana mandrakizay. Zay ny antony ivavahana, andehanana ho any an-danitra. Hita ihany koa nefa fa le fiarahana amin'ny Jesosy, ohatrany tsy tena mampitombo an'le fananana. Ohatrany tsy tena mampatonga an'le anina tena miazakazaka be. Donc mila accélération le zavatra, mila fanampiana le izy. Zany zavatra zany no mahasarpiaro an'Andriamanitra amin'izao fotoana iainantsika izao. Olona zanak'Andriamanitra nefa sady misy fampianarana izao tontolo izao ihany ao anatin'ny fo. Ny fotsika dia le hirantsika teo tefeo ny foko fonenanao mba ho zavatra rehetra amiko ianao, tsy ampipiana zavatra hafa. Amen. Mahasarpiaro an'Andriamanitra zany zavatra zany. Mahasarpiaro an'Andriamanitra raha sady fitoeran'ny filana maro isan-karazany any anaty koany no fitoeran'ny Kristy ihany koa. Fa na isika any Kristy, na isika any zao tontolo zao, na isika mankafy fiainana eto amin'ity zao tontolo zao ity, na isika mamikotra ny pirofo ngera lasana bava fa efa misy zavatra tafapetraka ny anatin'ny fon'ny olona any. Le izy ny vavany tsy miteny fa ny vava dia miteny foana hoe ny antsika asianao Jesosy hatramin'ny farany. Iny tsy maintsy mihira mandeha foana ohatran'izay, fa le fo ao anaty efa eno fa rehefa mifampikasokasoka be tamin'izao tontolo zao. An'le problema azonao tsy le fifampikasoana ny olona fa le zavatra ampitaindry zareo, le zavatra omeny anao, le zavatra asisiny moramora. Zay mitsy le afatra ny sotra masina teo amin'ny Deutéronome 7 hoe hoaviliny ianao. Maninontsika manana ankohonana ara-panahy, satria ny ankohonana ara-panahy tsy ampiviliny fotsika hiala amin'Andriamanitra. Amen. Ny ankohonana ara-panahy dia olona izay ampiorina anao foana. Raha mivily ianao dia hiresaka aminao izy ohatrany efa tsy dia milamina tsony izany. Misy olana anga, misy zavatra manahirana, ina ny azo anampiana sao dia ifampitondrana ambavaka le izy. Fa raha vao misy zavatra fifampikasokasoana amin'ny fisaina n'izao tontolo zao, tsika tsy misaraka amin'izao tontolo zao fa tsika tsy mandray ny azy. Azonao le izy. Tsy miala mpiara-miasa aminao ianao, fa limitenao mihitsy ny resaka hoe hatreto ihany. Za miaino an'izay zavatra teneninao zay fotsiny. Zay ny fandresen-dahatra anao. Fa za tsy miditra ao anatin'izay zavatra. Fa zavatra afafin'izao tontolo zao. Zay le voafafy, voafa izay mifafy eto amin'ity zao tontolo zao ity. Zao le tantara ny ambokiny Matthieu 5:20 raha tsy diso mikasika ilay mpamafy vo. Mivoaka ny mpamafy mamafy. Tena mafy vo izy dia ina mivona fafy, vo tsara na fafiny teo. Fa rehefa tonga ny alina dia nisy fahavalo na mafy vo ratsy. Nisy fahavalo mamafy teny, misy fahavalo mamafy zavatra maro isan-karazany izay
hitany masotsika sy tafiditra ny anatsika amin'ny alalan'reto retsim-pandrenesana reto dia ahoana ozy izy ny tenin'Andriamanitra rehefa avy eo amin'izay rehefa mitombo le izy amin'ny voalohany le izy tsisy inona miara-maniry eo ny tsiparifary sy ny vary samy maitsomaitso samy ohatrany tsy maninona gakosa aloha ohatran'izao gakosa moa voatery ohatran'izao nga rehefa zanak'Andriamanitra dia tsy afaka manao an'izao tsy afaka manao an'ity tsy afaka manao an'iro miara-maniry moramora izy ka rehefa zanak'Andriamanitra dia tsy afaka mijery ohatran'izao mahazo mijery ka fa misy zavatra maniry moramora ny anatintsika misy zavatra maniry dia rehefa mimaniry dia ozy izy ilay tenin'Andriamanitra milaza ao boky Mateo 7:10 ny tsiparifary izy ny tsilo ozy izy naniry le vary dia nangeja azy dia tsy afaka namoitsy izy rehefa avelantsika miara-maniry ao anatin'ny fotsika ny voany zao tontolo zao zany mahatonga antsika miaino toroteny mba hiala ny fanahinany anatin'ny fona mba hisy fatokinany anatin'ny fona hisy finoana fa zany ny voan'Andriamanitra zany ny finoana ny voan'Andriamanitra ny finoana ny hoe tsika maharesy zao tontolo zao ny fanetretena zany ny voan'Andriamanitra fa voan'ny fiarahamonina afafiny any aminao nareo zany malaiky hitsakitsahatra zany ny vo izay tadiaraka ambolena atao am-piangonana ianao ampianarina netritena dia miditra ny fiarahamonina ianao ampireta fiarahamonina ny afo misy mikopakafo dia misy mitsoka fa tsy mahita aminy satria ianao tsy mitovy aminy dia tia nitovy aminy ianao dia kopahany ianao kopahany ampiretiny sasa ianao mila mitandrina eto amin'ity izy mitolo zany ity mila mitandra antsika ny amin'ny zavatra izay voafafy any anatin'ny fotsika any mba tsy handrava mba tsy hanimba mba tsy hanakana fandrosoantsika miaraka amin'ny Kristy raha misy fifaneraserana izay tokony hananantsika betsaka indrindra dia fifaneraserana amin'ny samy zanak'Andriamanitra satria maninona ny zanak'Andriamanitra ny mandena ny voan'Andriamanitra ao anatintsika Andriamanitra mamafy teny tsara ny anatin'ny fotsika Andriamanitra mamafy faherezana ny anatin'ny fotsika Andriamanitra mamafy ny fanamasina ao anatin'ny fotsika mamboly ny fanamasina ao anatin'ny fotsika atonga antsika katoaka atonga antsika androso miaraka aminy atonga antsika atateraka ny fiazakazahana miaraka amin'ny Kristy Jesosy fa rehefa tsy ampy rehefa zao tontolo zao kosa mamafy ny azy ny anatintsika dia aza gaga mihitsy tsika tsy hoe ny fiarahana eto indraindray mety eritreretin'ny olona hoe sarotsarotiny zay hoe tianareo zany le olona any aminareo foana tena zay mihitsy zany tanjonareo tena hoe fehezinareo ao foana le olona dia ao foana talata dia ao larobia dia ao lahady dia tsy hanana fiainana mihitsy zany le olona fa dia hoentinareo dia ampivavahana foana isaka mihetsika ohatr'izany ny fahazon'ny fiarahamonina n'le izy fa ny tena marina raha lasina bary ao anatintsika ao misy mouvement be dia be ary misy famafazana foana eto anivon'ity zao tontolo zao izay iainantsika ity misy mpamafy be dia be eto amin'ity zao tontolo zao ity ary rehefa tsy hamafazan'Andriamanitra ao anatin'ny fotsika rehefa tsy lena n'ilay zavatra izay avy amin'Andriamanitra ny ao anatin'ny fotsika dia maniry izao tontolo zao aza gaga mihitsy ianao mahita olona izay ao amin'ny Kristy nateraka indray tena vovonjy fa maninona tafasaraka amina ankohonana tahaka izao dia inona ny zavatra mitraka lasa misaina tahaka an'izao tontolo izao lasa miteny tahaka an'izao tontolo izao lasa fatezeran'izao tontolo izao no mipetraka ao am-po lasa miverina rany sasany any anatina karazana zavatra efa nialana tao anatin'ny fotoana izay mbola tsy nahafonjy azy dia gaga ianao fangay ianona tsy converti izy dia converti izy fa efa namafazana voahafa tao anatiny maninona voafafy le voahafa satria tsisy voan'Andriamanitra voafafy tsony ao tsisy mpandena avy amin'Andriamanitra intsony mandena ny ao dia rehefa tsisy mpandena avy amin'Andriamanitra intsony mandena n'le vo dia ny tsilony maniry ao anatin'le fo rehefa voaova ity fo ity dia lasa mandray zavatra be dia be rehefa tsy kaditsika ny zavatra izay mipetraka dia lasa misy fo samy hafa miasa ao anatin'ny fotsika rehefa tsy
kajitsika dia lasa le ohatran'le tantara teo misy biby roa samy hafa lasa mivady ao anatin'le izy lasa misy kisomby mifangaro ao anatin'le tantara izay le zany zavatra hitatsika ngeo ny vofiaramonina misy fotoana zay tamin'izay mbola nianatra vao convertir tamin'izany heritaona dia miaraka eo ao anatin'ilay tontolona fianarana dia tamin'izany a tena za mantsy vao convertir tsy fantatro hoe ambolana nangambana 7 volana dia mafana foana rehatra be ohatry ny toroky teny daholo zay hitako rehetrarehetra dia tapitra ny taom-pianarana tamin'izay 1998 dia andeha hitsangana ndraiky izy raso vetivety amely ahy tapitra ny taom-pianarana raso vetivety mialohan'ny andehananareo mba hizara zavatra kely aminareo dia mipetraka zareo dia ny dia tapitra le afatra dia nisy anankiray nitsangana amin'izay tena marina mihitsy zany lazendra-tovo zany dia gagabe anjerengareny fa ahoana rangaty ngaty mpivavaka tena tsy fantatro firto zay niarany andra teto fa tsy fantatro mihitsy fa tena rehefa ninomboka nytena dia avokoa izy miaraka amin'ny anazy io jesosy io tena zao jesosy dia zay le teneniko anao hoe prototipana karazana olona ina ny hitatsika eo fiaramonina sady zao tontolo zao no kristianina ihany koa rehefa miresaka zao tontolo zao hainy tsara mihitsy dia gaga ianao mihaino ny firesany fa fatany daholo ny anaratsigara rehetrarehetra io fatany daholo ty karazana zavatra rehetrarehetra ity hatramin'ny mpivarotra moly hitany hoe antso misy mivarotra le izy fa rehefa miresaka jesosy ihany koa mivoaka ihany koa ny jesosy ny mazava ihany koa totarainy ihany koa le izy zavatra hitatsika be dia be mihitsy zany re mandeha zay mba nanana opportunité za mo lovatsofina zany nieniko fa za mbola tsy tena nahita fa zany zany fitantaranena hoe le olona mpira gospel reny tena tonga reny dia gentilisa be nisy ray nasainay ndre mandeha ndray ihany la ataoko reto androany tonga ny fotoana nanaovana évangélisation réveillon tamin'izay tao le tarika malaza be anankiray dia nieniko directa mihitsy ianao tsy hoe mpira malaza dia vovonjy fa mila ianao tena mandray ny famonjeny Jesosy Kristy ataon'ny olona le izy fampiarahana amin'ny folo samy hafa zany zavatra hitatsika fa zasa ianao izy izy ny tenin'Andriamanitra firenena natokan'Andriamanitra azy masaro-piaro azy isika zany fahasarotam-piaro zany tsy haiko raha tsapanao ny valeur zany fa Israely tsy mahatsapa ny valeur zany hoe nareo nge firenena raha zonge toy izatsika le vaky teny teo hoe Deutéronomie 7 Deutéronomie 7 dia andininy 7 toy izatsika le izy toy izao mivaky ny teny aminaran'i Jesosy tsy niamarona-reo no ny firenena rehetra nefa no nireketan'ny fitiavan'i Jehovah taminareo sy ny fidianany anareo fa ianareo aza dia vitsy no ny firenena rehetra fa nitiavan'i Jehovah nareo sy nitandremany fianianana izay efa nianianany tamin'ny razanareo nitondran'i Jehovah nareo tamin'ny tanàna mahery sy nanavotany anao tamin'ny trano nandevozana dia tamin'ny tanàn'ny Farao mpanjakany Egipta nanao démonstration mihitsy Andriamanitra hoe tiako ity firenena ity tsy le isam-batany olona ny tiany fa ny firenena le firenena le ensemble aty amintsika izy zay vao miteny hoe enao mihitsy no ireketan'ny fitiavako enao no nametrahako ny fitiavako ary enao no nofidiako ho ahy amen ary raha tsapantsika izay fitiavan'Andriamanitra atsika izay dia ny setrin'ilay fitiavana izay nomen'Andriamanitra atsika dia fanomezantsika lanjany an'izany fisafidianana zany natsoan'Andriamanitra ho masina dia tsy asiako zavatra mifangaro fa depolin'ny Kristy fa misy zavatra mitady hipetraka ny anatintsika dia reny raha lasenabavy ny tokony hanaovana délivrance fa tsy ny devolin'ny aretina sy ny sisa rehetrarehetra fa reny ny tena tokony hanaovana délivrance atonina Jesosy tsy mahazo misy zavatra ohatran'izany mihodikotina ao anatin'ny sako tsy mahazo mieritreritra valifaty zany nge fifangaroarona daholo tsy mahazo mieritreritra valifaty na ao amin'ny tokantrano ary fa tsy hoe valifaty mpitiavany tsisy azy zany voatsongo dia miandry fotoana melezana daka
io inge aferana mpivady le mpivady koa za fantatrao ihany pastera fa io hafa mihitsy io hafa io fa tsisy an'izany zavatra any fa ny fotsika tokony voatazona ho madio ho an'ny Kristy amen fa tsy asiana fakofakon-javatra maro isan-karazany omeo lalana ny fahatezerana zany fifangaroarona daholo avako a misy fahatezerana dia raketinao ao le izy tazominao ao le izy misy katsaka sy voanjobory ary tsaramaso hoe aoponao midika an'izany tadidio zay afatra zay farafiratsiny zay zavatra zay tadidinao misy katsaka sy voanjobory ndray ato zany dia fantatrao tsara hoe inona vokatra zany andramo rehefa tsy fantatrao minana katsaka dia minana voanjobory sy tsaramaso dia teneniny vadinao aloha za torery ataony chambre androany fa so manao divorce ianao rapitso maray fa zay ny vokatra ity fotsika ity tsy azo anafangaroarona zavatra maro isan-karazany tsy azo atao sady misy fahotana ao anaty sady miaina fahotana no manombo an' Jesosy Kristy ny Israely vidinareo an'io zay tomponareo na ny Andriamanitra ny Amorita sy ny Gibeonita sy ny sisa rehetrarehetra na Jehovah Andriamanitra fa ny antsika kosa fidinareo an'io zay anapaka ao an'ito fonareo na izao tontolo zao na Kristy raha Kristy ny manapaka ao am-potsika esory zao tontolo zao esory fisaina zao tontolo zao esory zay rehetrarehetra zavatra hafahafa ary ny alalanao fa zavatra hafahafa dia ianao mody fanina amin'io zay nge le izy fantatrao nge le izy fa mody hodinao fanina manno za paster rapitso alantsika le izy fantatritsika tsara mihitsy le izy fa moditsika fanina tiana tazomma kely ihany le fahatezerana tiana tazomma kely ihany le lolopo tiana tazomma kely ihany le zavatra maro isan-karazany izay tsy tokony ho toetra ny zanak'Andriamanitra zasy ianao androany afaran'Andriamanitra ny fanehoantsika fitiavana izy dia tsy ny fiherantsika hoe tombotika azo ireny foana fa fitiavantsika azy manekeo olona voatokana ho azy réservé pour le Seigneur rehefa vavaka ianao ka manolo tena réservé ho anao a Jesosy réservé ho anao hitanao fa na ny fahatezerana miala ho azy miala ho azy madio ho azy enonao maivamaivana ho azy ianao miresaka miady aminao le olona larabainao miaraka mitsikitsiky izy vo maika izy londolondo lavamolotra be fa enony fonao any anatinao any tena tsy maninona satria maninona voatokana ho azy ny fonao fa andramo ange voho samy hafa maniry ao am-ponao hoe zao ny ataonao niny olona sady iaraba azy ianao tsy vonony ianao itsikitsika dia vao vita le izy dia vita ny adidy korotompo izy ny tsy manaiky mbola misy faka zay ao anatitsika ao mbola misy voafa zay ao dia rehefa misy voafa dia mipotra le vokatra le izy tsy afaka mivoaka tsara le voan'i Jesosy tetsiana fa ny voan'ny fahadiovampo tetsiana fa ny voan'ny fahalemem-panahy tsiana fa ny voan'ny fitiavana satria misy voafa ny sototoza amen zanak'Andriamanitra sasany misy iranankiray zay tamin'izany mbola ohatran'le mitantaraiko dia mbola tanora tamin'izany efa bebe taona kely amin'izay mbola tanora tamin'izany dia tamin'izany fotoana zany alohan'ny hianatra dia alaiko ny bafina manana bafina kely zay miainay apetrako eo ambony fandriana satria za tia mihaino mozika mafy be tamin'izany ataoko maximum ny volume dia enoko le hira dia ohatr'izao le hira hoe we are the people of the Lord we're a holy nation vahoakan'Andriamanitra firenena masintsika mihaino an'izany ataona maratsaka ranomasika Andriamanitra voatokana ho anao tsy natao azy zao tontolo zao mifanerasera amin'izao tontolo zao fa za tsy mandray an'izay ava amin'izao tontolo zao za tsy mandray fampaherezana amin'izao tontolo zao amen zao tontolo zao rehefa very ny entanao indrindrindrindra fa le zao tontolo zao composé le sady ange andraizy matsiaro tsara mihitsy ny ako le very le iPhone X ny pasteur manantso tonga dia avary zalahy tamin'izany 12 ny vaovao slony Jesosy iPhone 12 io rahalahy zany zavatra zany information eo amin'izao tontolo zao zany aiza misy an'izany aiza ny anamarinanao an'izany rehefa very dia solon'ny tompo avo lenta le izy
fa mety very ary dia tsy nysolontsolo mandraky tia ny androany zay ny tiavany anaziko fa rehefa misy fifangaroarona rehefa misy fifangaroarona fantatra hoe avaizany natongava zany zavatra any un de perdu zany inge avany inge neviny zany resaka zany da fangaro am'izay ao am' Jesosy Kristy ny zavatra alaina ny verset hitanao tantaran'ny Joba ihany referensa sasena vahoakan'Andriamanitra na ny fampaherezana antsika afamin'Andriamanitra zany amen ny fampaherezana antsika rehefa malahelo ianao dia tsy zao tontolo zao mampahelo tsy zao tontolo zao no tokony ampionina ny tsy hoe Andriamanitra tsy andronareo andrina ihany zao tontolo zao zany afaka zao tontolo zao zany fa ny atsika Jesosy Kristy ny zavatra rehetra tsy maninona na matiantoka rehetra n'izao tontolo tsy maninona na lasa daholo ihany ozy izy ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Hebreo 10:23 falinareo raha voaroba afanana anareo tsy hoe satria fantatrareo fa hosoloany avy zato eny zany fa ozy izy satria fantatrareo fa nareo dia manana tsara lavitra satamamitra zany le tenin'Andriamanitra zany le ilainy le vahoaka n'Andriamanitra fampaherezana ao anatin'izany mety ketraka tsika mety reraka tsika fa na inana zavatra mitranga azambolena zavatra hafa ao anatin'ny fona amen fa rehefa Kristy rehefa ny voan'ny Kristy ny ambolena ao anatintsika na misy ary ny faketrahana dia miaraka mitsangana amin'ny Kristy indray tsika ozy izy ny teny hoe miarana ny hevina tamintsika ozy izy dia miaraka tsangana amin'ny amiko amin'ny fiainanao fa miaraka amen zay ny avatra tsika amin'ity andro ny tia zay zavatra mitranga ao anatin'ny fiainanao na inana ina dia fatary dia tadideo fa zanak'Andriamanitra tsika olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenantsika firenena masintsika nakisaka tsika aza mitady zavatra hafa ianao fa aoko fenona mandraka arivan'izay avy amin'ny Kristy ianao ako fenona foana na ny hira enonao ary entsika vao miresaka le hira tsy le hira ny problema tsy le fa le zavatra hafafa le hira mihitsy ao anatiny ao ozy le raha lazay hoe ianao mihirahira dia lasa vazavy vadiko ve no sa lasa ny zalahy vadiko no hirahirainao zany mihodinao anatao fonao ao zany inge zavatra voafafy ao anatiny fony zany zavatra voafafy ao anaty zany tsy le melodie ny olana tsy le hira ny olana fa le zavatra voafafy mihitsy ao anatin'le parole sy ao anatin'ny zavatra mitranga dia zany ny zavatra miso tamaraina no fotinina kely dia misy tovolahy fanenamiko dia le tsy fantatro tsy moa za efa somary taraiky tsy haiko tsony izy avy le ohatra zany ny hira amin'izao fotoana matsiny ohatra mihaino an'le parole ianao ina za parole dia gasy le izy fa tsy haiko tsony hoe ina zany ve ny afafy eny anatin'ny sainy tony zalato normal be nge raha misy zavatra be dia be miady amin'ny ray aman-dreny mifoka rony zany zavatra zany mivoafafy any anatin'le olona dia ohatrany hoe culture le izy ohatrany hoe kolotsaina ohatrany hoe mahafinaritra ohatrany hoe tsara ohatrany hoe vazo miteny moa filazandrareo anazy saina tsy haiko tsony ny filazany azy dia ohatrany hoe mety ohatrany hoe zany nge ny tena izy fa misy voafafy ao anaty fo dia rehefa reny ihany koa ny eno ny zanak'Andriamanitra ohatran'izy zanak'Andriamanitra mihaino arena aloha ny zanak'Andriamanitra ohatran'ny somary mananana tsy dia fanalavitra amin'ny Jesosy eo ihany ny azy dia tsy dia manala-baraka be reny ny azy hoainina be kosa raha INTHT sa izy amin'ny filazana tsy haiko so raha reny no enona direkta eo ianao ena teraka inay zany ny enona fa misy voafafy mirena enatsika dia tsika mila mijoro dia tsika mila miaro ny any anatintsika dia tsika tsy mila mamela za zavatra ny fa Kristy raha misy ary zavatra hafa voarainao dia apetrao eo amin'ny toerany fotsiny izy ho fialam-boly amen fa tsy mijery novelasy indray ianao dia mivonto amin'ry Eduardo sy ry Enriquesy tsy haiko fonao ampijerena amin'le izy eo zany misy voafafy foana ny anaty any voafafy mamafy na mamafy dia mifangaro amin'le apetrak'Andriamanitra dia rehefa tsy ampy intsony ny dozy raha mbola miona foana moa mbola mavita tsara ny fiainam-bavaka sy sisa mba voafafy eo izay voafafy fa fotoana ianao nge tsy ohatr'izay foany nge tsy ahery be foany misy fotoana ianao latsaka
dia rehefa latsaka ianao izy me mahery azonao le izy zany mifadely io zavatra io ianao latsaka izy me mahery ianao latsaka izy me mahery samy foana io bras de fer io fa tsy ampatonga zany zavatra zany misika ho resy eo am'izao tontolo zao dia mila fotsika tena an'Andriamanitra tanteraka zay le tenin'ny Paoly fahasaro-piaro araka ny Kristy ny fahasaro-piaroko aminareo satria efa nataoko vatiny lehilahy anankiray ny foko izy izy misokatra ho anareo dia zay mila mipetraka ao anatintsika androany amen antsika hitsangana mikiandro ny dite efa afaka mitombo androany raha misy zavatra herinao ny natao fonao any tsy avy amin'Andriamanitra esory zany amikiandro ny dite raha misy adilahy alahelo lolo-po fatezerana zavatra lasa maro isan-karazany mbola voatahiry any androany tompo manafaka anao manadio anao izy ho afaka amin'ny tsy famarinana rehetra dia sokafa vavanao dia miresana amin'ity andro ity raha maniry ary mavaka aminay ianao dia tongava ary isaky ny alahady amin'ny 7 ora sasany ny talata amin'ny 12 ora sasany ny alarobia amin'ny 12 ora eny Antsahamanitra 100 metatra ambany fijerena fety trano gribege amin'ny ankavian-dalana tongava sotoko